Manolotra ny arahaba tompoko. Ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'i Madagasikara no manalefaka ny varatraza eto amintsika. Vokatr'izay indrindra dia saika ho maina aloha manenika faritra maro ary ahitana zavona amin'ny maraina, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Mety hahazo orana ihany ny any amin'iny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, mipaka hatrany Toamasina any. Raha mahakasika ny maripana indray dia tombanana mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina, indrindra indrindra amin'ireo toerana misy zavona fa kosa hafana izay rehefa atoandro. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava sy Ambatosoa raha toa ka andrahon'izay any Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka be ny masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, ny faritra Atsimon'ny Nosy ary ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa indray dia ho hita taratra eny foana ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na hibahan-toerana kokoa ny masoandro. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 11 hatramin'ny 25 degre izao ho an'ny afovoan-tany. 18 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 degre eo ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny vinantoetry ny andro amin'ny zoma indray ary dia mety mbola hahazo orana ihany ny any amin'ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny, aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny valo hatramin'ny 24 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Vinantetry ny andro, amin'ny sabotsy ary no andeha hamaranantsika azy sahady andrahona na andrahona mitsitokotoko mety arahana orana malefaka ihany indraindray any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 12 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hafana be mihitsy any amin'iny faritr'i Melaky iny fa hanainga amin'ny 36 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.